Toy ireo vehivavy rehetra manerana ny Madagasikara dia isany nanamarika ny andro ny valo martsa ihany koa ny fikambanana zana-bahoaka etsy Antomadinika 3G Engage. Kilalao maro isan-karazany no nentin'ny fikambanana nampifalifaliana ireo renim-pianakaviana. Niavaka ny fankalazana ny andro ny valo marsa ho an'ny fikambanana zana-bahoaka tetsy amin'ny fokontany Antomadinika 3G Engage. Famalifaliana tamin'ny alalan'ny kilalao isan-karazany no noman'ny fikambanana mba hialana voly ho an'ireo renim-pianakaviana. Raha tsika malala moa zao fa valo marsa androany andro vehivavy fanehoana fitiavana amin'ny vehivavy rehetra, izay vehivavy moa no reny zany, vehivavy moa no reny eo amin'ny fiainana ka ilaina sady miakabetsahany zana-bahoaka koa vehivavy mibetsaka. Dia hoy zany zao tsika mba hifalifaly président asao fifaninanana, dia fifaninanana mihinam-bary ao, fifaninanana mihinana akondro, fifaninanana milolo tavoahangy, fifaninanana mamofy paoma, mandia, misy le vehivavy manao sport ao, mpanao rugby, vehivavy mpanao rugby ny tonga teo zany. Ary misy fikambanana nanolotra maillot ho an'ny vehivavy Rosa CI teo dia fikambanana mamafy soa izay misy Andradjemsona Totomaro. Ilay ndraiky tsy ny asa sosialy zany tena ndraiky tsy ny fikambanana zana-bahoaka toy ny reny fanambadiana, tsy manakara-panondo, ny atao didipotra ny zanany tsy manam-bola ataova zany, manao sport, mitondra andreo mitsangatsangana, reo zokiolona mitsangatsangana, zany rehetrarehetra zany no ataona eto amin'ny zana-bahoaka 3G Engage. Mbola mifanandrify amin'ny fotoam-pakalazana fa 20 taona ny fikambanana izao hetsika izao. Araka izany dia miahy ireo fianakaviana sahirana ny fikambanana zana-bahoaka ary ireo renim-pianakaviana no tena tsinjovina amin'izany.